Madagascar miatrika ny koronavirus, arovo ny tenanao, arovo koa ny hafa. Manana fahazarana manasa tanana matetika amin'ny rano sy savony. Tapenao amin'ny lampisandry, ny vava sy ny orona raha mikohaka sy na mihetsika. Fadio ny mandroso na mandrehoka eny rehetra eny. Aza mifandray tanana rehefa mifampiarahaba. Fadio ny misikotra orona na mikosoka maso na mikasoka ny vava amin'ny tanana. Ajao ny lanelana raha metatra amin'ny olona mikohaka na mampiarahaba. Radio Fianakaviana antsoina amin'ny taona 1913. Tavaverina somatsara ety amin'ny centre de conférence internationale ety Vato isika amin'izao fotoana izao mbola ato anatin'ny fandaharana manokana eto amin'ny televiziona malagasy sy ny radio madagasikara ary ireo radio sy televiziona eno manjery rehetra manerana ny nosy isika amin'ity tolakandro ity ety amin'ny CCI Vato no natanterahana ny fitiliana fahobe tamin'ireo mpandeha tamin'ny sidina avy any ivelany teo any alalan'ny varakambefolo ka hatramin'ny fisambefolo ny volana mars Edo kaketo ni ramatoa ministra ni serasera sy ny kolontsaina lalatiana Andriatongarivo ramatoa ministra inona moa izany no nisafidianana hoe ety amin'ny sisiny Vato no nanatanterahana ny fitiliana fa tsy hoe nandehanaka ny tokantrano tsirairay ny olona tamin'ny nanatanterahana ity fitiliana ity Ny fantanin'olona hoe tsy ohatrany hoe risque be ve izany ho an'ilay olona izay nataontsika quarantaine izany na hoe natoka monina ny iantsoana azy ireo indray izany manantony ety amin'ny CCI Vato. Iny moa efa nisy ny précaution izany na hoe ny fitandremana nasaina noraisin'izy ireo ihany tamin'ny fahatongavana tety mbola hisy mino any fanadiadiana izay ho ataontsika rehefa avy eo ho an'ireo olona izay izay milahatra izany ka nasiana elanelana iray metatra avy ny fizarana ny masika izany ho azy ireo amin'ny hoe amin'izay hoe fifangaroana izay izany izany hoe fandraisana izany ny précaution rehetra na ny fitandremana rehetra izay tokony ho atao amin'izay hoe fahatongavana tety izay fa ny tena antony rehefa nanapa-kevitra ny niaraka tamin'ny filohan'ny repoblika moa izany tsika hoe atao ety amin'ny CCI Vato sy ny amin'ny Jean Bosco ankorindrano ny fanaovana ny TDR masifa izany na ny test diagnostic rapide maro be ny antony dia tsotra ihany mirana satria raha nandeha tany an-tokantrano tsika dia roanjato izany ny vitan'ireo ekipa ao anatin'ny iray andro satria efa natao izany karazana simulation hoe mitety an'ilay toerana mitety tokantranon'olona dia tsy ho navita fa tsy roanjato isika nefa izany tsika izao anio dia tombanana izany eo amin'ny roanjato sy arivo 1200 no testa vita izany amin'ny fahatongavana ety sy ny amin'ny Jean Bosco ny tena tenena amin'izay dia ny hoe satria ny olona efa misy ny mamarana an'ilay confinement ilay quarantaine efa misy zany an'ilay fitokana monina dia ny olana dia izao raha mbola hiandry an'ilay ekipa ho tonga ny an-tranony indray izy dia mety afaka roa telo andro efa trandro na dimy andro mihitsy satria izay ilay nyteneko izay hoe roanjato ny vita ao anatin'ny iray andro raha manantona isa-tokantrano dia dikan'izay izany mbola tsy afaka hietsika indray ilay olona raha ohatra ka ho testé négatif izany hoe ho hita hoe tsy misy ny sotraretina ao aminy izany tsy misy ny otrikaretina ao aminy dia raha ohatra izy mbola hiandry afaka dimy efatrandro eninandro tsy haiko izay ahatongavany mpanao testany aminy arakarak'izay hoe limité ny capacité ao anatin'ny iray andro raha mitetitrano dia mba ny ahafahany miverina anaty fiarahamonina manao ny fiainany ataontsika hoe miaina normal ohatra ny be sy ny maro amin'izay tsy misy an'ilay fitokana monina tsony na tonga ny hoe aloha atao amin'ny toerana anankiray fa ny fepetra rehetra hitantsika amin'izao izao ny fanentanana rehetra ireny hoe ajao ny elanelana iray metatra azadino manao an'ny masika anao izay efa nizaraina ihany koa tetya ny fepetra rehetra naraisina izany mba tsisiny izay hoe fampikasoana izay sy ny ataontsika hoe exposition be izany ao anatin'izay mety hoe fifindrana izay raha ohatra ka izay tsy maintsy nasiana fanazavana mba hampazava tsara izany ny ahiahany be sy maro sy ny amalitsika izay fantaniana izay
Isorana ianao ramatoa ministra mitondra izay fanazavana tsara ho fantatra izay mahakasika ny antony nanatanterahana ny ity fitiliana fahobe etia etỳ amin'ny centre de conférence internationale Ivato etỳ ihany koa moa ny miainga ity fandaharana itya. Efa eto akaiky ihany koa ny professeur Volontina Antamari Daniel. Araka nefa nambarantsika ombenombeny dia eo am-piandrasana ny antotanisa avy any anivon'ny Institut Pasteur de Madagascar isika amin'izao fotoana izao, ka rehefa tonga eo izay antotanisa izay dia eo ambara amintsika eto ihany. Fa raha matoa professeur eto aloha izany anazava amintsika ny lafin'ny teknika mahakasika n'ity testa ity, inona moa izany ny tena ilana nanaovana ity testa rapida ity? Misaotra mirana ny amin'izay fanontaniana, tena zava-dehibe izay mba azahoany rehetra izany hoe fa maninona ny mbola mila manao ity indray. Dia teo moa ny tenena hoe fa nisy nahavita tsy hiverenana iny fa reto izany ilay tena mbola tsy nanao test de diagnostic rapide tao aoriana n'ilay tsy fanokanamonina na mise en quarantaine. Tsara aloha ny manamarika fa io test de diagnostic rapide io izany ity ampiasaintsika ity dia ilay mitily ilay hery fiarovana, ery fiarovana nanan'le olona zany a anticorps ny fiteny baiko azy a miaro amin'le coronavirus, zany hoe midika zany fa raha négatif io a dia tsy mbola niona tamin'le virus mihitsy a ilay olona, zany hoe izy zany efa natokamonina nandritry ny efatra ambin'ny folo andro. Ao anatin'ny efatra ambin'ny folo andro raha atao hoe tamin'izy mbola tany ampita efa niona tamin'ny coronavirus a ampy izay fotoana izay efa namboarany hery fiarovana afaka tiliana zany. Dia raha négatifa izany ny valin'ity test de diagnostic rapidan'zareo ity an'io a dia midika izany fa tena tsy mbola niona mihitsy izy a tamin'ny coronavirus izany a dia mahazo an'ilay fanamarinana fa nahavita somatsara ilay fanokanamonina ary tsy mamindra. Dikany sertifika iny izany dia hoe tsy mamindra, tsy mitondra, tsy mbola niona tamin'ny otrikaretina coronavirus, tsy mbola tafiditra tao amin'ny vatany mihitsy izany a ilay otrikaretina coronavirus. Raha tanyity kosa ka pozitif dika izany ny valin'izay a fa hoe efa niona tamin'ilay coronavirus, efa tafiditra tao anatin'ny vatan'ilay olona izany a le virus. Dia ny zavatra atao amin'izay izany a dia mbola tsy mahasertifika ireo olona ireo a fa mbola izany a manao PCR indray, izany hoe le PCR indray izany dia jerena hoe mbola mamindra ve izy, satria raha pozitif le test de diagnostic rapide anticorps ery fiarovana mety izy a efa négatifa koa le PCR, izany hoe fa tsy mamindra intsony izy, efa ery fiarovana, izany hoe efa ery fiarovana hoentiny maharitraritra iny. Ny fitandremana izany izay ny antony nanaovantsika an'izao izany a hoe atao a ty test de diagnostic rapide ity izany anavahana aloha izay olona tena mbola tsy miona tamin'le coronavirus mihitsy a mahazo an'ilay certificat izany a de fin de mise en quarantaine ary manamarina fa tsy mamindra izy ireo ary tsy hamindra. Raha tsy hoe anga satria izy ireo koa dia tsy maintsy hiditra confinement ao an-drano. Raha sanatria kosa izy tsy manajany fepetra hoe satria ako nahazo an'ity dia tsisy aza dia andeha sanatria ny vava andeha hivoaky ny trano tsy hiary tena nefa tsisy antony tokony hivoahana. Dia sanatria ngamba dia hoe raha mifanena amin'ny olona indray izy mitondra ny otrikaretina dia mety ovo, fa izany indrindra ny tokony andrisika azy ireo izany a anoy ny fiboana any an-trano rehefa hita fa hoe négatifa ny anazy. Ho an'izay pozitifa izany averiko indray a dia mbola mitohy indray aloha ilay izy satria tsy maintsy mbola atao a an'le PCR indray izany a testa PCR izany a izay atao mitady n'ilay tena ilay hoe virus mihitsy izany raha hoe tsotsorona ilay terme raha teknika momba an'ilay izy io ilay ataon'ny Institut Pasteur amin'izao fotoana izao io. Izany hoe mbola itohy izany ny fanokanamonina an'ireo hoe voamarina fa efa nifanena tamin'izay virus izay? Eny mirana, mitohy a fa rehefa vita nge ilay PCR ka ohatra hoe négatif e dia mahazo sertifika indray izy amin'izay, satria izao izy na efa niona ary a efa tsy mamindra intsony dia afaka miverina ilay fiarahamonina fa izy mitondra lery fiarovana, mitondra lery fiarovana izy izany a dia efa voaro izy izany amin'ilay coronavirus tandremo nefa tsy hoe indray hoe ay izay pozitifa fa négatifa le PCR ka dia mahazo tsy dia tsy afaka mbola miverina ao amin'ny vatany indray izany ilay virus raha tsy mitandry izy ka sanatria ny vava fanena amin'ny olona teo hoe mifandray amin'ny olona indray izany mikasokasoka tsy manaja ilay fepetra rehetra nytenentsika hoe latsaky ny ray metatra dia mifandray tana na raha amin'ny olona marary indray. Dikan'izay izany a dia tsy maintsy mbola tohizana foana ny fiboana sy ilay fitandremana rehetra na inona na inona valin'ny testeto. Vao mainka moa izany raha pozitifa dia tsy maintsy mbola mitolo ny fanaraha-maso izany a an'ireo olona izay anana testa pozitifa, tsy maintsy mbola izy zavatra kely atao aminy indray avy eo. Mandeha koa ny atevitra amin'izao fotoana izao hoe misy an'ireo olona
ny tondra ny tsimikaretana no tsabona dia sitrana mbola mety iverina arary ndray ve izy ireo ao arinan'izay ohatra mifaneraserana tsy matandrina an'ireo fepetra tokony ho tandrovana ao arinan'ny fahasitranany misaotra mirana atreto aloha mbola fohifohy a ny ataoko hoe recul zany hoe ny fotoana misimilay aretina zay vao tamin'ny volana desambra zao nefa ny azo antoka rehefa tafiditra ao anatin'ny vatany olombelona zany anankiray ilay coronavirus a dia ny hery fiarovan'lay olona zany a taitra olombelona rehetra nizan'izy izy fa saingy a ny atao hoe ny hery ny hery fiarovana ny samy manana ny mahasamihafa azy zany hoe mitanjaky ny olona arakaraky ny arety ny taiza arakaraky ny taonany sy ny sisa sy ny sisa fa rehefa tafiditra ao zany io hery fiarovana io a misy zany karazan'olona le nytenentsika hoe mety tsy sorotra aretina mihitsy izy nefa mitondra ao anatin'ilay coronavirus ary mamindry izy zany ny tenenana hoe mbola tsy misy azo lazaina hoe sitrana misy mitamatsy hoe maninona mbola tsisy sitrana foana raha rotokely manazava an'ilay hoe sitrana fa ny fahafandraisinona ilay valiteny mirana mbola tsisy azo lazaina hoe sitrana aloha hatreto a reo ilay positif zay any amin'ny hôpitaly satria mbola raha maso izy ireo rehefa tapitra ilay 40 na reo tsy misy sorotra retina ary a dia mbola misy fanamarinana atao vao afaka lazaina hoe sitrana somatsara izy ary afaka miverina indray zany a any a mitokantranony rehefa reo olo ireo zany zao nyresantsika tsiny hoe rehefa ho sitrana ary reo olo ireo dia anahoana indray le hery fiarovana hoentiny zany a misy mety maharitra mety mbola tsy fantatra zany hoe aritra 5 aritra 5 afaka hiarazo indray zay raha tonga indray le aretina sanatria fa izany indrindra noho ny mbola tsy fahampin'ny ataoko hoe karoka momba izay zany satria mbola manangona reo tranga rehetrarehetra manerana n'izao tolo zao manapahaizana ankehitriny a ahafana mijery tokoa hoe 5 ao arinan'ilay ny afaran'ilay aretina ka nanana an'la hery fiarovana lay olona la hery fiarovana maharitra atao hoe IGG moa ny anarany dia afaka miaro azy ve iny fa izy aloha dia tsy fady izy aloha zany a dia tsy mamindra intsony a rehefa hoe déclare hoe sitrana zany hoe rehefa anao amarinina zany a fa sitrana izy rehefa hivoaky ny hôpitaly le marary ny resako eto ireo matsy ilay teneny mirana hoe raha mivoaka izy ve a dia mety mbola arary indray na mety mbola mindry indray matoa avoaka hoe sitrana dia tsy mamindra intsony fa mety mbola azo ny aretina zany hoe izay déclare hoe sitrana dia tsy maintsy mbola manoy ny fibohana aloha miaraka amin'nyrehetra satria mbola tsy ampy izay atao hoe fahalalana zany fa alao mitandrina ihany zany a raha hoe ho an'ireo sitrana ary rehefa mody any an-trano dia miara-mihiboka amin'ny fianakaviana ihany izy a miara-manaja ny fepetra rehetra zany satria koa iny fibohana sy ny fepetra iny ange tsy ny coronavirus rery ny sakananina e ka raha ho lavina rary ianao a kandeha indray ifandraindray amin'olona dia mety aretina hafandray no tonga izay angamba ny mirana ny fanazavana fohifohy a mety hoe mahavaly an'izay ay azy zany hoe raha na efa sitrana ary ianao a manana hery fiarovana toizana ny fitandremana rehetra fantaneko farany professeur ankoatranyity fitoriana fahobe ty a ao anatin'ilay hoe tafaza diagnostic rapide misy ihany koa ary mbola mitoy a ny fanaovana fitiliana eny anivon'ny institut pasteur izavy ireo olona mandalo an'izay fitiliana izay eny anivon'ny institut pasteur satria mantsy ny be de be amin'izao fotoana misy ireo olona avy any ivelany misy ireo olona nifanerasera tamin'ireo olona avy any ivelandreo araky ny fantatsika farany koa nisan'ilay tera tamin'ny vahiny zay nahatonga resabe a efa nitety amin'ny madagasikara izavy zany amin'izao fotoana izao ireo olona atao fitiliana eny amin'ny institut pasteur misaotra mirana ny atao fitiliana any amin'ny institut pasteur zany a tsy mitovy amin'ity ilay test any amin'ny institut pasteur fa PCR ny anarany fanafoezana zany zay teknika avolenta kokoa ary mariako fa sarotra kokoa noity test de diagnostic rapidity ity a tsindrona kely eo amin'ny tanana dia tsindrona kely eo amin'ny tanana zany a dia vetivety 20 farafabeany dia vita fa ny PCR ilay atao zany a oy mbola lava misy sehatra maromaro ajaina ary tena mikirakira an'ilay virus mihitsy ka ireo olona tiliana ireo zany a dia mazava ho azy aloha fa le olona zany a izay a miverina tamin'ireto zotra reto arak'izay tratra faharoa manarakarak'izay a dia reo olona nifanerasera zany a tamin'ireo olona ka positif ireo
le olona faneraserana akaiky taminy tamin'ireo ka positif ireo a dia misy izany efa atao hoe fanadiadiana enquête ataon'ireo olona sur terrain efa spécialiste amin'izany a manontany a tadiny contact rehetra tena enquête be a tena tadiavina amin'ireny nandalona izy amin'ny tena ny fandray a fandray akaiky ny faneraserana akaiky en contact et trois ozy ny fitenenana baiko izay hoe fiteny frantsay moa izany fa tsy hoe fiteny baiko azafady dia ireo olona izany a izay ny faneraserana akaiky hoe latsaky ny ray metatra miarana ana tamin'ny maharitra ireny olo ireny izany a no tadiavina ireny olo ireny a no anaovana ilay test PCR izany dia ireo olona maneho soritra rehetra izay ny antsoina ilay 913 le 913 a izay ny antsoina le 913 izany a ho an'izay manana fiahiahina ny an-trano any a dia miantso izany 913 izy a fa ireo dokotera sy ireo efa olona vonnao izany a dia mandray ny antso a dia afaka izany manala ny ahiahan'ny olona hoe eny mila tilinaingana ianao andefasan'ny olona efa misy fa laminany amin'izany tsia mitony ianao a sy ny sisa ohatr'izay izany le fandehany izany ankehitriny mirana eo amin'ny hoe iza notiliana ireo olona izay ny fanerasera akaiky tamin'ireo ka positif ireo a dia ireo olona le niverina avy any ampitandramasina izany ka niaraka tamin'ny sinahihina na fahana nahita izany andreny ka positif a rehetrarehetra ireny isaorana ny professeura Volontina Antamari Daniel doyen ny faculté ny médecine ary ihany koa mpitondra teny eo anivon'ny CCO na ny centre de commandement opérationnel ity vato nitondra izay fanazavana tsara ho fantatra makasika ny fanatanterana ity fiteliana faobe ity inona santianaina fananazavany saitsika sy ny ahiahintsika rehetra makasika ny fanatanterana ity testa itya sy ny makasika ny tsy mikaretana amin'ny ankapobeny izay fanazavana nentiny teo izay ity amin'ny CCI na ny centre de conférence internationale ivato no misy anay amin'izao fotoana izao a mivantana avy ety ny fandaharantsika mivantana eto amin'ny televiziona malagasy ny radio madagasikara ary ireo haino manjery rehetra manerana ny nosy a afaka fotoana fohy a dia anomboka ny testa rapida na ny fiteliana faobe a ety antoerana izay atao amin'ireo olona rehetra izay nandeha tamin'ireo sida na tonga teto Madagasikara teo anelanelan'ny datiny faraiky ambin'ny folo ka hatramin'ny fasivy ambin'ny folo ny volana marsa lasa teo ety antoerana ny filoham-pirenena mivady Andriamatoa ho an'ny Rajoelina sy Ramatoa Vadiny a manateraka izay manotrona izay fanatanterahana ny fiteliana faobe izay ary manomboka amin'ny fomba ofisialany koa ny fanatanterahana ity fiteliana ity araka izany a dia misy ny fandraisam-pitenenana ataony filoham-pirenena amin'izao fotoana izao manazava tsotsotra manazava fohifohy amin'ny fomba tsotra ny fanatanterahana izay fiteliana izay ireo sabo maro moa no manatanteraka izay ety antoerana hotronin'ireo manam-pahaizana malagasy ihany koa faraky nefa nambara teo a dia ireo mpandeha tao anatin'ilay sidina avy any ivelany a teo amin'ny elinelany daty ny iraiky ambin'ny folo ka hatramin'ny sivy ambin'ny folo ny volana marsa teo no anaovana izay fiteliana faobe izay a eto Madagasikara araka izany dia efa manomboka amin'izao fotoana izao ny fanatanterahana ny fiteliana efa miroso amin'izay ireo olona tonga aty antoerana araka ny hitantsika amin'ny sary a dia efa mandray an-tanana ireo olona tonga aty anatanteraka izay fiteliana faobe izay ireo mpitsabo efa voahomana amin'izay anatanteraka izay voahaja avokoa ny elanelana ray metatra sy ireo fepetra rehetra napetraka isoroana izay fipariahany ity valana retina coronavirus ity manotrona hatrany a ny filoham-pirenena mivady a manotrona ny fanatanterahana ity fiteliana ity a eto moa izy a mitsangana manoloana ny chapiteau eto a ny filoham-pirenena sy Ramatoa Vadiny a manatrika sy manotrona ny fanatanterahana ny fiteliana izay ataontsika araka ny fanambara teo a dia afaka 20 minitra eo eo dia efa fantatra ny mety ho valiny fiteliana na efa ny fanena sy ny tafiditra tao anatin'ny olona iray izay tsy mikaretina coronavirus izay a na tsy raha ohatra izany ka fantatra fa mbola tsy nifanena tamin'izay tsy mikaretana izay ny olona iray a dia mahazo ilay sertifika izay manamarina fa
tapitra teo a ny fanokana monina azy na ny quarantaine izay nataony raha toa kosa positif izay test atao izay araka ny fanazavana teo ihany dia mbola misy ny fitiliana izay atao sy ho alefa fitenena lalindalina kokoa izay alefa eny amin'ny Institut Pasteur de Madagascar nanamarinana izay fisiny izay tsy mikaretina ao anatin'ny olona iray izay araka nefa nambara teo ihany koa dia efa nisy ireo olona misa 700 izay efa nahavita izay fitiliana izay ireo olona ireo moa ireo olona 700 ireo izay efa nahavita ny fitokana monina izy ireo omaly ary efa nahavita izay fitiliana fahobe izay ihany koa ka tsy nila nankaty intsony fa ireo mbola tsy nahavita ny fitiliana fahobe sy mbola ao anatin'izay fitokana monina izay no manateraka ity fitiliana ity ary averimberina trany fa voahaja avokoa ireo fepetra rehetra napetraka isorohana amin'ny fipariahana ity tsy mikaretana ity toy ny hoe nisy ny elanelana iray metatra manao ny sarotava arombava avokoa na ny masika avokoa ny olona rehetra ity a nisy ny fizarana izay a tery amin'ny fidirana voahaja ny elanelana iray metatra tsy misy ny fitangorongoronana satria miditra tsirairay miditra tsikelikely atao anatin'ity tokontany be ety amin'ny centre de conférence internationale Ivato ity a ireo olona amin'izao fotoana izao ankoatranyity chapitre eto aloha manoloananay ity moa izany a dia aty anatiny aty ihany koa dia misy ihany koa ireo mpitsabo izay mandray an-tanana sy manatanteraka izay fitiliana fahobe izay raha ny vinavina napetraka dia olona eo amin'ny manodidina ny 200 sy arivo eo a no vinavinaina natanterahana ity fitiliana ity a araka ny nambara tamintsika teo hatrany miroso ny fandaminana eo amin'ny fanatanterahana ity fitiliana fahobe ity a miroso tsikelikely a miditra tsikelikely ireo olona izay natanteraka izany a voaaja ny fandaminana napetraka aza donona ihany koa fa misy ihany koa ny fitiliana izay atao eny amin'ny Jumbosco ireny akorondrano ankoatrany ety amin'ny CCI Vato dia misy ihany koa izany ny fitiliana izay atao eny amin'ny Jumbosco eny akorondrano mbola eto ny filoham-pirenena amin'ny Vato mbola manotrona hatrany a ny fanatanterahana ity fitiliana fahobe izay atao ety amin'ny centre de conférence internationale ety Ivato ity araka ny tahiry ivelany ery ihany koa dia mbola tazana mitandrozotra ireo olona izay miandry ny anjarany a anatanterahana izay fitiliana fahobe izay mahakasika ny antontanisa moa ireo mahakasika ny antontanisan'ireo olona izay mitondra ny tsy mikaretana coronavirus antontanisa vaovao izany ho amin'ity androany ity a dia mbola andrasana ny fahatongavana izay antontanisa izay avy eny amin'ny Institut Pasteur de Madagascar mbola mandeha sy mizotra ampilaminana avokoa ny ety amin'ny CCI Vato ao anatin'ny fanatanterahana ny fitiliana fahobe hatrany izany amin'izao fotoana izao araka ny hitantsika amin'ny sary a dia misy a ny fanatanterahana izay ny tanana no atolotra dia ny ra moa izany no ho alaina ao anatin'ny fanatanterahana ity fitiliana ity a ny ra eo amin'ny fanondro dia izay ra izay no anaovana ny fitiliana ary afaka 20 minitra eo eo a dia efa ivaly sy hita izay valy ny ity fitiliana atao izay averimberina hatrany a fa amin'ity androany ity androany tolakandro izany a dia misy ihany koa ny fitiliana tahaka ny atao ety amin'ny CCI Vato ety eny amin'ny Jumbosco ankorondrano a na efa nanomboka tamin'ny 2 ora teo izany a ary farana amin'ny 6 ora ariva fa ka ireo olona rehetra izay tonga atao anatin'ny sidina teo anelanelan'ny 12 mars
ka hatramin'ny sy ny roa ambin'ny folo mars ny raika ambin'ny folo mars sy ny roa ambin'ny folo mars izany ireo olona tonga teo amin'ny sidina io no anatanterahana izay fitiliana faobe eny amin'ny Don Bosco izay ho an'ny rapitso ihany koa rapitso ray aprily amin'ny roa ora tolakandro ka hatramin'ny enora ariva dia eny amin'ny Don Bosco ihany ireo olona tonga tao anatin'ny sidina tamin'ny valo ambin'ny folo mars no anatanterahana izay fitiliana izay ho an'ny ety amin'ny sisiny vato araka ny fanambara teo ny amin'ny andro hoany dia ireo olona tao anatin'ny sidina tao amin'ny tamin'ny daty ny telo ambin'ny folo mars ny efatra ambin'ny folo mars ary ny dimy ambin'ny folo mars no hotiliana ety amin'ity tolakandro ity ho an'ny tontolo andron'ny rampitso ray aprily manomboka amin'ny sivy ora maraina ka hatramin'ny enora ariva dia ireo olona tonga tao amin'ny sidina tamin'ny daty ny fahaenina ambin'ny folo mars sy ny fahafito ambin'ny folo ny volana mars no hotiliana ety amin'ny CCI Ivato ary mbola hitohy amin'ny faharoan'ny volana aprily izany ho an'ny tontolo andron'ny volana tontolo andron'ny faharoan'ny volana aprily manomboka amin'ny sivy ora maraina hatrany hatramin'ny enora ariva dia ireo tonga tao anatin'ny sidina tamin'ny fahasivy ambin'ny folo ny volana mars no hotiliana amin'izay fotoana izay tsy adino ny mitondra ny passeport sy ny ticket d'embarquement na ny passeport izay manamarina ny sidina izay noraisinao rehefa manateraka izay fitiliana izay na ety amin'ny CCI Vato na any amin'ny Don Bosco isika amin'izay rehetra izay misy moa ireo olona efa mitsangana efa nahavita izay fitiliana izay mitohy hatrany ny fanentanana sy ny toromarika izay homena ireo mpanatanteraka ny fitiliana amperiny dia amperiny tokoa ireo mpitsabo izay manatanteraka ity fitiliana ity araka ny fanambara teo dia ny ra avy eto amin'ny tanana no alaina anatanterahana ity test de diagnostika rapida ity izay tsara homariana araka ny fanazavain'ny professeur Vololotiana Antamarie Daniel teo atao anatin'ny fandraisam-pitenenany teo dia tsy mitovy amin'ilay fitiliana izay lalindalina kokoa atao eny amin'ny Institut Pasteur de Madagascar satria ireo olona tena efa fantatra izany fa mitondra ny tsy mikaretina no anatarana izay fitiliana eny amin'ny Institut Pasteur izay fa ity fitiliana faobe atao ity kosa dia ho an'ireo olona izay nandeha tamin'ireo sidina rehetra avy any ivelany ary hotiliana na efa mitondra na mbola tsy mitondra izay tsy mikaretina izay izy ireo andraisana ny fanapa-kevitra sy ny mety hotohian'ny fitsaboana na ny fepetra ho raisina ao arinany ao arian'izao moa izany no anton'ny anatanterahana ity fitiliana ity averina hatrany fa eny amin'ny Don Bosco Akorondrano satria amin'ny CCI Vato no anatanterahana ny fitiliana faobe amin'nyity tsolakandro ity mbola hitohy izany ho amin'ny rampitso ary mbola hitohy ihany koa ho amin'ny faharoa ny volana aprily ka ho an'ny rampitso izany ray aprily tolakandro amin'ny roa ora ka hatramin'ny enora ariva dia ireo tonga tao amin'ny sidina teo amin'ny sidina tamin'ny valo ambin'ny folo ny volana mars no asaina ho tonga eny amin'ny Don Bosco Akorondrano anatanteraka ity fitiliana faobe ity ho an'ny ety amin'ny CCI Vato dia averina amberina hatrany fa manomboka amin'ny sivy ora maraina ka hatramin'ny enora ariva izay fitiliana izay ka ho an'ireo olona rehetra tonga tamin'ny sidina tamin'ny fahaenina ambin'ny folo ny volana mars sy ny fahafito ambin'ny folo ny volana mars izay anatanterahana ny fitiliana ho an'ny rampitso izay ety amin'ny CCI Vato mbola ety amin'ny CCI Vato hatrany dia ireo mpandeha tonga tao amin'ny sidina tamin'ny sivy ambin'ny folo ny volana mars indray no hotiliana manomboka amin'ny sivy ora maraina ka hatramin'ny enora ariva ety amin'ny CCI Vato ary azadino hatrany ho antsika izay anatanteraka izay fitiliana faobe izay ny passeport na ny ticket d'embarquement izay manamarina fa nandeha tamin'ireo sidina ireo marina isika anatanteraka izay fitiliana izay ety antoerana amin'izao fotoana izao moa dia mbola mandeha hatrany ny fitiliana ety mbola misy ny fitandrozotra an'ireo olona rehetra ety antoerana anatanteraka izay fitiliana izay voahaja amin'ny atsakany sy andavany ireo fepetra rehetra
Araka ny toromarika etsy aloha dia mbola manana 3 minitra ireo olona izay nanatanteraka ny fitiliana voalohany mialohany afantarana ny valin'ireo fitiliana izay nataon'izy ireo tamin'ity tolakandro ity satria 20 minitra Ayoyo, aoriany fitiliana no fantatra izay valiny izay na mitondra ny tsimokaretina ianao na mbola tsy niona mihitsy tamin'izay tsimokaretina izay. Ampazahivana antsika hatrany ihany koa fa etsy antoerana ny filoham-pirenena mivady amin'izao fotoana izao manotrona ny fanatanterahana etsy fitiliana etsy. Araka ny nambarantsika moa dia andrasana hatrany ny valin'ireo antotanisa vaovao eny amin'ny Institut Pasteur fa mialohan'izay dia hiverina amintsika eto ny professeur Volontina Antamarie Daniel doyen na sozabe ny faculté ny médecine eny Ankatso no sady mpitondra teny ny centre de commandement opérationnel ity vato ihany koa CCO COVID-19 hiverina amintsika eto izy anazava misimisy kokoa amerina ny fanazavana mahakasika ny antony ilana ity testa ity anazava ihany koa ny mazava-dehibe azy ny mahasamihafa azy amin'ny testa izay atao eny anivon'ny Institut Pasteur de Madagascara inona no atao anatin'ity testa ity ohatrany ahoana fanatanterahana izany aoarian'izay inona no toromarika omena ireo olona ireo izany rehefa fantatra fa hoe mitondra na tsy mitondra ny tsimokaretina ny olona amin'izao fotoana izao. Efa vonineto ny professeur Volontina Antamarie Daniel hitondra izay fanazavana tsara ho fantatra izay. Professeur, anao avy hatrany ny fitenenana. Misaotra mirana. Verina mahatonga eo amintsika indray aloha izany anazava fofo hoe inona moa izany tena ataon'ny reto olo reto ary manindra ireo ohatra nipetraka elaela eo. Rehefa tonga izy izany tsy tonga akory ilay testa dia hoe tonga izy dia pikena tsondromina dia tonga dia lasa fa mbola misy atao hoe pitsopitsony izany mba tonga lafatra tsara izany hoe mba ho azo vakina ho valida tsara izany ilay testa dia misy ilay tonga izy izany misy moa ilay fandaminana hoe zaraina numéro efa manana ny toerany sy ny sisa efa nalamina ny amin'izany fa rehefa tonga izany ry zareo dia rehefa vita ilay tsondromina ilay lohatanany mivoaka izany ilay raha kely iny kely ihany ny ilaina fa tsy be dia be dia efa apetraka eo amin'ilay fitaovana hitiliana azy izany hoe négatif sa positif aloha dia tsy maintsy mbola miandry 7 minitra aloha izany ry zareo miandry 7 minitra eo aloha hijerena hoe nety sa tsy nety izany ilay izy sao dia sanatria mila averina hita hoe mety tsara. Rehefa avy eo amin'izay dia rehefa hita hoe nidina tsara izany ilay raha tafiditra tsara ka nety tsara ilay izy dia mitohy izany ny famakiana azy fa no totaly be anijanony ilay testa izany dia omiroapo tsy mihoatra ny 20 minitra eo. Mbola miandro eo aloha ilay olona satria raha tsy nidina tsara izany sanatria tsy nidina tsara ilay goutte de sang dia mety mbola ho averina fa raha ny fahitana azy toatra ny nety daholo aloha izany ity voalohany ity. Izay ny antony mbola hijanonany 7 minitra aloha fa amin'ny totaly be an'ilay fitiliana izany amin'ny hoe rapida azy dia 20 minitra ihany. Dia izay angambany aloha mirana ny fanazavana fofoy momba ny hoe inona ny antony mbola hijanonan'ilay olona fa averina ihany fa ny dépistage ataon'ny Institut Pasteur dia mbola mitohy isan'andro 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 24 heures sur 24 isan'andro izany ka miandry ny antso avy any amin-dareo izany amezany andreo novoka positif indray izany tsika fa ampiandrasana izany aloha dia mbola mitohy ihany izany ny fandarana mivantana ety amin'ny CCI vato. Averiko any aminao mirana ny fitenenana. Eny mirana. Ny manatanteraka ny testa rapida ireo mirana dia misy izany ireo manindron'ireo dia misy mpianatra dokotera misy infirmier izay mahay maka manao dosage na ohatra hoe ireny glisemi odoa ireny dia ireo aloha izany ilay olona mpike. Misy izany ao mpianatra dokotera misy izany ao infirmier ireo izany manao azy efa nofanina moa izy ireo fa misy biologista kosa
zany hoe spesialiste en biologie zany a miaraka amin'izy ireo a mivalide ny test manara-maso tsara hoe mety sa tsy mety a manome ny toromarika rehetra efa voalamba daholo moa zany le paikady le filamin'le asa rehetrarehetra zany a dia araka ny hitantsika zany zao efa voalamina hoe tonga izy a mipetraka ny marary a informena marary hoe zao no atao anareo a dia désinfecté a manindrona ireo le manindrona zany a vita nyfanondromana dia miandry 7 minitra kely aloha tena hoe nidina tsara nety tsara ve rehefa vita dia miandry zany a eo amin'ny 20 minitra eo a farafabehany zany a no lany amin'ny olona anankiray a mba hahitana hoe négatifa sa positifa rehefa négatifa dia mahazo an'ilay certificat eo ny eo raha positifa dia misy no azo atao fa mbola mitoy zany aloha ny fanaraha-maso an'la olona raha ohatra ka positifa izy hoe fa nihona tamin'la coronavirus ny dikany a dia mbola mila jerena zany hoe mbola mitondra la aretina la virus ve izy ny anticorps ny positif fa mila marina zany hoe mbola mitondra la virus ve izy le anticorps a hery fiarovana namboarin'ny vatantsika iadivana zany amin'la coronavirus midika hoe fa tafiditra tao amin'ny vatana efa en contact zany la olona dia ny ataorin'izay jerena indray mbola mamindra izy sa tsy ny tena tsara indrindra zany a raha hoe résultat hoe en contact izy manana anticorps fa efa tsy mamindra intsony efa manana la hery fiarovana izy ao anatiny fa saingy tsy mamindra resiny zany la virus ny dikany zay ngambany raha fanazavana tsotsotra mirana ny amin'ity hoe test de diagnostic rapide ataontsika amin'izao fotoana ity isaorana professeur Lolitina Aonta Marie Daniel mitondra izay fanazavana tsotsotra makasika ny fanatanterahana ity fitiliana faobe izay na ny test de diagnostic rapide izay tanterahana ity amin'ny CCI Ivato ity tsy aivina trany a fa tsy ety amin'ny CCI Ivato ihany no anatanterahana izay test na fitiliana izay a fa eo ihany koa na any amin'ny Tsumboscore any Akorondrano ary mbola itoy ho amin'ny Rampitso izany a sy ho amin'ny faharoan'ny volana April ho avy izao a ho an'ny aty amin'ny CCI Ivato eo ampiandrasana ny mety ho valin'ny fitiliana izay natao amin'ireo olona ohatrany hoe vagy voalohany zany nanatanterahana ity testa ity isika amin'izao fotoana izao a mbola tazana eto han-trany a ny filoham-pirenena mivady a izay manotrona han-trany ny fanatanterahana ity testa de diagnostic rapida ety amin'ny CCI Ivato ity araka ny taity an-toerana dia voaja avokoa ireo lamma sy fepetra rehetra napetraka anatanterahana izay testa izay tsy ny eto amin'ny trano manoloana antsika eto ihany moa no anatanterahana izay fa misy ihany koa ny ery anatiny ery amin'ny trano be izay toeram-pivoriana ery koa dia anatanterahana izay testa rapida izay tazany tandrozotra trany ireo olona anateraka izay a tonga mavitribitrika anatanteraka ny testa izay ho atao amin'izao fotoana izao ety amin'ny CCI Vato no misy antsika ao anatin'ny fanatanterahana ny fitiliana faobe atao an'ireo mpandeha avy amin'ny sidina izay tonga teto Madagasikara nanomboka tamin'ny 5/12 ka hatramin'ny 5/17 izay ireo mpandeha rehetra moa zany no anatanterahana izay fitiliana izay tsy adino ny mitondra ny passeport na ny ticket d'embarquement ho an'ireo rehetra izay voakasika izay anatanterahana izay fitiliana izay averimberina amintsika hatrany a ireo toerana sy daty anatanterahana ny fitiliana sy ireo voankasika izay fitiliana izay eny amin'ny Tsumboscore Akorondrano Rampitso ray aprily tolakandro amin'ny 2 ora ka hatramin'ny 6 ora hariva ireo mpandeha tao anatin'ny sidina tonga tamin'ny 8/12 no asaina ho tonga anatanteraka izay fitiliana faobe COVID-19 izay ho an'ny ety amin'ny CCI Ivato a ho an'ny Rampitso manomboka amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny 6 ora hariva dia ireo mpandeha tao amin'ny sidina tonga ny 6/12 sy ny 7/12 no anatanterahana izay fitiliana izay a ary ho an'ny datin'ny 2 aprily a manomboka amin'ny 6 ora maraina hatrany hatramin'ny 6 ora hariva dia ireo mpandeha tonga tamin'ny 7/12 kosa no anatanterahana izay fitiliana izay ety amin'ny CCI Ivato irery any no misy izay fitiliana izay ho an'ny 5/12 fa ho an'ny eny amin'ny Tsumboscore kosa dia mitapitra Rampitso izay fitiliana izay
Araka izay a, araka izay tsika eno entsika any ambadimbadika any izay de miara-manomboka misy ny toromarika apetraka sy omena dia miara-manomboka nefa natanterahana ity fitaliana ity a isaina moa izany ny adim-pamantaranandro eo amin'ny 20 minitra eo a fotoana izay afantarana sy ivaliany ny fitaliana matesy diagnostic rapide azy izay a dia fantatra ao anatin'ny 20 minitra eo eo ny valin'ity testa ity ireo mpianatra ao mpitsabo a sy ny mpitsabo mpanampy efa vita fiofanana efa voahofana tamin'ny fanatanterahana ny fitaliana no tonga manatanteraka izany ety amin'ny sisa ivato sy any amin'ny Jean Bosco a eo ihany koa ireo manam-pahaizana manokana momba ny biologie na biologiste izay manotrona sy manara-maso hatrany a ny asa ataon'izy ireo eo mpatanterahana izay fitiliana ataony izay araka izay a dia tsy adino a ny mamerimberina amintsika fa ireo passeport sy ny ticket d'embarquement zany no hoentina etsy antoerana izay manamarina fa tao anatin'ireo sidina ireo ianao manamarina fa avy any ivelany ianao ary tao anatin'ireo sidina avy any ivelan'ireo a entina ao izay anatanterahana ny fitiliana etsy amin'ny CCI ivato izay ny filoham-pirenena amin'ny vady moa amin'izao fotoana izao dia misy ny fitsidihana ataony amin'ireo stand maromaro izay mipetraka etsy antoerana anatanterahana etsy fitiliana ity satria araka ny hitantsika amin'ny sary dia tsy ny eto aloha eto ihany a no misy izay stand izay fa maromaro izy ireo no napetraka etsy antoerana ary misy ihany koa ny ato amin'ny tranobe ny CCI atorinanay ato amin'izao fotoana izao misy ihany koa ny fanatanterahana ny izay fitiliana izay mitety ireo stand ireo a ny filoham-pirenena mivady andriamatoa andry rajoelona sy ramatovadiny amin'izao fotoana izao manatanteraka izay fanaraha-maso a ny fanatanterahana ny fitiliana izay eo ihany koa ny mpikambana vitsivitsy eo amin'ny governemanta sy ireo tomponandraikitra isantsokajiny ao anatin'ny fanatanterahana ity fitiliana ity tsara-pahasahivana antsika ihany koa fa mbola eo ampiandrasana ny antontanisa vaovao ho an'ireo olona izay vita fitiliana teny amin'ny Institut Pasteur de Madagascar isika amin'izao fotoana izao ary averimberina trany a fa omena antsika eto ihany izay antontanisa izay rehefa tonga avy any amin'ny Institut Pasteur de Madagascar araka ny hitantsika eo amin'ny sary moa a ho antsika piano radio izay tsy mahita ny sary mivantana fa voaja avokoa ireo fepetra rehetra anatanterahana izay fitiliana izay a etsy amin'ny CCI vato a ny elanelana ray metatra ho an'ireo olona rehetra izay miditra etya ny fanadiovana ny fahadiovana rehetra ny ireo mpitsabo rehetra manao ny akanjo fiarovana manao ny sarotava manao ny sarombava voaja na ny atsotsika hoe produit ampiasaina zany a ao anatin'ny fanatanterahana ny fitiliana dia feno avokoa ary voaja avokoa izay rehetrarehetra izay atreny mpidirana dia efa voazara sarombava avokoa ireo olona rehetra hiditra ato a ny fandaminana rehetra ery ampidirana dia efa misy a ny fampanajana izay elanelana ray metatra izay mba hialana amin'ny fitangorongoronana sy ny mety fifampikasoana eo amin'ny olona tsirairay na ny fipetraky ny seza rehetra eto amin'ny centre de conférence internationale ivato ary dia efa napetraka ihany koa mba hanajana izay elanelana izay mba tsisy ny fifampikasoana sy ny fitangorongoronana na ny fifanenana ato anatin'ny tokotany a na ny chapiteau izany amin'izao fotoana izao miandry hatrany a ny antontanisa izay andrasantsika mahakasika ireo antontanisa vaovao horaisina eny anivon'ny Institut Pasteur de Madagascar isika fa mialohan'izay a dia misy a ireto fanentanana maromaro ireto ho arahantsika mbola tsy tapitra ny fandaharantsika fa mbola mitohy hatrany ary mbola miditra eto izahay rehefa avy eo rehefa vony izay antontanisa izay a fa ireto fanentanana vitsivitsy ireto aloha no arahantsika vetivety ny fanaovana fanatanjahantena ny famakiana boky
fa indrindra indrindra ny fanararotana mianatra ny teny malagasy no tena hifantohany Nicolas Dupuy amin'izao tsy fahafahana mivoaka ny trano na fiboana na confinement izao. Hier par exemple, je me suis donné pour objectif d'apprendre les 10 premiers chiffres en malagasy. Erai, ro, tel, ifat, dim, en, fit, val, siv, fol. Voilà. Aujourd'hui, j'apprends autre chose. Resaka famakim-boky no safidiny manokany ity rakibolana ho an'ny mpianatra malagasy ity. Ity no ezahany vakina isan'andro. J'essaie d'apprendre le malagasy avec ce beau dictionnaire. La langue n'est pas facile, mais elle est très belle. Et pendant le confinement, je passe mon temps à essayer d'apprendre, comme je vous le disais, une dizaine de mots par jour. Au-delà, c'est trop compliqué pour moi, mais une dizaine de mots. Et petit à petit, avec mon gardien, entre autres, mon chauffeur, un secrétaire, j'apprends. Même si on est confiné, on se téléphone. Raha izay ny zavatra analan'ny Nicolas Dupuy andro ao anatin'izao fiboana izao amin'ny mampanao fanatanjahantena azy dia ireto misy tolokevitra vitsivitsy azo tanterahany. On peut faire du sport dans une maison, on peut faire des pompes, mais ça tout le monde sait faire les pompes. On peut faire des squats, c'est-à-dire des flexions sur les jambes. On peut faire ça en famille, les mamans, les enfants, les papas, et pourquoi pas. On peut... En se servant d'une chaise, faire des triceps ici. On peut faire un petit peu de gainage pour rentrer le ventre un petit peu. On peut faire des abdominaux. Il y a forcément quelque chose à faire avec les enfants et en famille. Et ça rend les choses sympas. Mais le principal, c'est vraiment de rester à la maison. N'oubliez pas ça. Misy ihany koa anefa ireo zavatra hafa azo atao ho an'ireo tsy zatra fanatanjahantena loatra. Vous pouvez lire un petit peu, pour certains. Faire un peu de sport, évidemment. Chanter. Puisque le malgache est talentueux et chante beaucoup. Voilà, il y a plein de choses à faire à la maison, mais de toute façon, le jeu en vaut la chandelle. Il faut qu'on arrive à rester confiné tout le temps, tout le temps, tout le temps, quand on nous dit de l'être. Arakizany, feno tanteraka ny fandaharam-potoanan'i Nicolas Dupuy ao anatin'izao fiboana izao. Manentana ny rehetra ihany koa izy. On nous donne enfin des consignes sur le confinement. Et ça, c'est le maître mot. On doit rester à tout prix confiné. Si on nous dit de faire ça, si le gouvernement, si le président nous dit de faire ça, il faut qu'on le fasse. Vous savez, une petite référence aux baréas. Si les baréas, nos baréas, gagnent les matchs, si nos baréas nous font plaisir et nous donnent beaucoup de plaisir, c'est qu'ils sont très disciplinés. Ils respecte les consignes, ils les suivent. Nambara Nicolas Dupuy, fan fiaramentany rehetra amin'ny fanajan'ireo fipetrana petraka no afahana mandresy ity tsy mikaretina coronavirus ity. Mitabetsla ny mamba. Sao de verina fa be mangovotra ary ty sartazo maherika isangisangy aminao. Petraha tsara ohatra ny raha mbola teo velona. Zay! Salut, ta semaine a foutu bon. Vous l'aurez foutu au combat à Mtska Diab, Zalaï. Karatiz. Parce que le coronavirus est. Midianou n'entrant, Watska. Tenga midianou n'entrant, fa. Rara est. Artisi ad marombi, scotch fidianou n'entrant. Tenga midianou n'entrant, Watska, fa. Zengni raha azoto. Zengni fomba marombi, de skami adem ni coronavirus est. Ny fijanonana an-trano. Za moa zay efa folo andro zay aty amin'ny quarantaine, tsary niboaka, tsary nahita havana, tsary nahita namana. Tegna mirespecte kay atsika jiaby mba mirespecte avantsika, namantsika, anao tompy mba tsy ho azona aretiny ity fijanonana an-trano ny raha azo atao mijanona an-trano atsika e. Madagascara miatrika ny coronavirus arovo ny tena. Madagascara miatrika ny coronavirus arovo ny tenanao, arovo koa ny hafa. Manana fahazarana manasa tanana matetika amin'ny rano sasafony. Tapena ny lafandry, ny vavy sy ny orona raha mikoaka sy milehitra. Satria ny mandrozo na mandrehitra eny rehetra iny. Aza mifandratanana
Fanakanana mety ho fianakin'ny coronavirus dia tsara ny mahafantatra fa tsy mikaretina avy amin'ny biby ny coronavirus ary nahazo ny olombelona ka mifindra amin'ny alalan'ny mpitodrora sy ny fandokasoana. Mahatonga aretina mitovy amin'ny sery sy ny gripa ny coronavirus, mafana hoditra, mikohaka ary sepotra ny fomba fisehoana. Raha vao mitranga ireo fambazo dia ampandrenesiny mpitsabona ny tompom-pahasalamana akaikanao indrindra. Antsoina miampoana 910 raha mila fanolokana hazavana. Isika rehetra hiary entana ireo Madagasikara ho lavitry ny coronavirus. Eo ampiandrasana ny antontanisa vaovao makasika ireo olona mitondra ny tsimikaretina coronavirus sika amin'izao fotoana izao izay totalisa izay izay mbola andrasana avy any anivon'ny Institut Pasteur de Madagascar. Famelohan'izay aloha dia ho averintsika vetivety eny Anosy ny antenne fa miverina eo tany isika rehefa avy eo rehefa tonga izay antontanisa izay mandra-piona vetivety ary tompoko lasy tompoko vavy.